Tsy hamboa adidy aho mon général satria mitady olona handray andraikitra izao fotoan-tsarotra diavin'ny firenena izao. Noho ny soa ho an'ny tanindrazana dia avela aloha ny politika. Misaotra tompoko lahy, misaotra tompoko vavy. Salanitra isika rehetra, tompoko lahy sy tompoko vavy. Mbola am-pifaliana ihany no hanohizantsika anio ny tohin'ny resaka tahan'isa. Tsy avona kely fotsiny fa mila hitovy ny salan'isa malagasy lahy sy vavy amin'ity taona 2024 ity. Raha amin'ny androm-pahavelomany indray dia latsaky ny 61.60 taona ny lehilahy raha 65.70 kosa ho an'ny vehivavy. Momba ny taham-pahaterahana dia mananika ny 2011 zaza isan'andro no teraka na koa 120.30 isan'ora. Saingy ny taham-pahafatesana kosa dia 579 olona isan'andro na koa 24.13 isan'ora. Raha ireo isa farany ireo no hafohezintsika dia hitombo 329 isan'andro ny isan'ny mponina eto Madagasikara amin'ity taona 2024 ity. Mponina tena manana tanora betsaka i Madagasikara satria 80.10% dia latsaky ny 15 taona avokoa raha 5.70% fotsiny no mihoatra ny 76 taona. Ireo sokajin'olona voalaza farany teo aloha ireo, izany hoe ny tanora latsaky ny 15 taona sy ireo lehibe mihoatra ny 67 taona, dia sokajin'olona miantehatra ara-tsosialy, izany hoe olona azo lazaina tsy manana fototr'asa fa miantehatra amin'ny fiarahamonina, na amin'ny ray aman-dreny izany, na ny havana, na ireo izay efa misotro ronono. Isa azo lazaina mavesatra tokoa amin'ny fiarahamonina satria ny 14.20% fotsiny no azo sokajiana mahaleo tena kanefa mbola misy amin'izy ireo no mbola mpianatra ohatra, misy koa ny tsy an'asa. Izany dia tsy ananantsika marika mazava, ialana tsiny tompoko lahy sy tompoko vavy. Momba ny tahan'isan'ny mpifindra monina indray dia miaina izany amin'ity taona ity satria ho vitsy ny hiditra eto Madagasikara noho ireo hivoaka hifindra monina any ivelan'ny Nosy. Mino izahay fa nahaliana anareo ny fahafantarana ireo vinan'isa isan-karazany mikasika ity tanindrazantsika ity, fandaharana voafantina sy voafetra no masahana ary narosonay ho anareo anio. Dia manome fotoana anareo, mpihaino mahafatra-po hajaina, hisalanitra ny fandaharana Fatambary amin'ny manaraka indray. Mirary soa ho antsika rehetra dia samy tsara daholo e! Tsy hamboa adidy aho mon général satria mitady olona handray andraikitra izao fotoan-tsarotra diavin'ny firenena izao. Noho ny soa ho an'ny tanindrazana dia avela aloha ny politika. Misaotra tompoko lahy, misaotra tompoko vavy.